Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Ô Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazana. Ô Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Fiadanana e! Fifohazam-panatanteraka laharana faha 37, Isaia toko faha 51 andininy fahadimy, Fa izao no antenain'ny nosy ary ny sandriko no andrasany. Izay tenin'Andriamanitra izay no naharesy lahatra an'i Andry Getop izay avy any Maurice hijoro vavolombelona Resy lahatra ihany koa amin'ny fifohazam-panatanterahana. Fiadanana e! Hoy ny tenin'Andriamanitra any amin'ny Isaia toko faha 51 andininy faha dimy tapany by ihany manao toy izao hoe, Izao no antenain'ny nosy ary ny sandriko no andrasany. Amen! Ho anao koa izay mandre an'izany teny izany, iza no andrasanao? Iza no antenainao? Fantatrao ve Jesosy? Mbola ho avy Izy. Ndao tsika androany, raha mandre an'izany teny izany ianao, hivavaka ho an'i Madagasikara, hivavaka ho an'ny fifohazam-panahy ao Madagasikara. Fa raha mino za, mino ianao, mino isika, ho tanteraka ao Madagasikara izany. Dia Madagasikara ho an'i Kristy, Kristy ho an'i Madagasikara. Ndao ary tsika hifampitantana, ndao hifandray tanana, hiray fo, hiray saina ho an'i Madagasikara. Tahin'i Jesosy daholo. Fiadanana! Ho anao koa izay te hijoro vavolombelona eto amin'ny fandaharana, aza misalasala mifanoratra na miantso anay. Fiadanana e! Izy no iantsoana hanao mpanara-dia sy mpiara-dalana aminy Jesoa Tompo tia satria dia Izy mihitsy no nampanantena fa tolony sy omeny anao ny fandresena. Jesosy ô, lasanao i Madagasikara. Ô Jesosy ô, ho azinao ny tanindrazana.